besoin d'infos, un CIV Radio. Tout classe et tout bavi, tout gomme ni fton al sitia et tout dana ni fan palalambavo, loave ni fan dalinena, j'ai huitena et tout ni radio en CIV. Ni tapan farou ni fan palalambavo, anikarir manana, Michel Ralbert, nous sommes ni fan lourna. Tout sur un diarma la cousin sana la fini technique, c'est de la Zafmandibi, yom ni fantindrana en capopé. Manatcha chani araba ritum classi, tum kfavia, fali, tafarakam tsiki alarbifa, si vambropul ni fulana aprili tona ropul si ruariva, atia isorenombula, merka chani amni radio antiva, makasichaka makantel, rakani nabaratsiki, lua chamnizo, andronizo, Michel Ralbert, bula tena awanat niadia, asnifia chenani, falana ritna, iso tulzo, a chamni umalmu, falambropulu aprili, misa, dimerif si. Rayal la Sirouetsi 215000 zan no tarimarika amin'ny isan'ny maty avokatrin'ny COVID-19 tarimarika manerantany ny coronavirus mo Michel Ralbert falana retina tena mampifaklo masanganeana ny scientifique amin'ny hoe inona tokoa no fanafody sitrana amin'ity falana retina ity rovina no ifarana ny aretina iverimberina tahaka ny grippe ve sinisisa satria tsy dia nitovy loatra tamin'ireo falana retina efa nitranga tany amin'ny taonjato afatany izany hoe famontaniana maro de maro zany no any an-tsaina ny mpitsabo ny siantifika indrindraindrindra moa fa ny mpitantana firenena manerantany misy moa zao no hoe atao fitiliana ianao dia negatif fa rehefa miverina indray afaka andro maromaro vitsivitsy dia positif kanefa efa sitrana ianao teo aloha dia famontaniana maro samihafa tahaka an'izany misy moa mpitantana firenena Michel Ralbert tahaka ny filoha amerikana Donald Trump zao dia karazany hoe atao fiomehezana sisany eritreretina sasantsasa ny fahambarany any aminy hoe tokony hodiniana sy ho karohana hatramin'ny farany ny fanafody ary efa nilaza izao hoe itony karazana fanasana tanana désinfectant tony zany mety ho azo hodiniana raha siantifika sitrana amin'ny aretina inona moa notitsika ambara Michel Ralbert fa de hoe mifakilo zany izao tontolo izao ny mpitantana rehetra inona no hiafaranty aretina corona virus ity fa na ahoana na ahoana moa manoloana an'izany kosa eto amin'ny firenentsika dia azo lazaina fa tena manana tombony isika Michel Ralbert eto Madagasikara afaka notsaboana aloha ny marary mitombo ny isan'ny sitrana tsy misy ny maty izany hoe tsarakaraka ny hita any amin'ny firenen-kafa izay resantsika teo efa tsy azo vinavirana intsony ny zava-misy any amin'ny dimanjato hatramin'ny arivo isan'andro no rehefa maty any amin'ny firenena izay misy an'ity valana retina ity nahoana nahoana izany zava-dehibe no ambarantsika satria mbola manana tombony isika hatreto eto Madagasikara ary indrindraindrindra moa manana tombony isika satria manana ny karazana zava-maniry atao fanefitra ary firifiry tokoa moa Michel Ralbert ny siantifika erantany mikondo mitady fanafody mitady hatramin'ny hoe vaksiny ny firenena aleman zao nahita vaksiny azy manokana vokatry ny fikaroany izany hoe mitady ny fomba rehetra misy moa mahita fa mbola mila nyity hoe protocole avy any amin'ny OMS fa isika eto Madagasikara kosa manana ny imrasiny mpanao raokandro eto amin'ny firenentsika izany tombony rehetra izany mba titsika asongadina androany Michel Ralbert satria mitaky andraikitra avy amin'ny fanjakana izany mitaky andraikitra koa avy amin'ny vahoaka malagasy saingy jereo fotsiny ny Michel Ralbert ny resaka sy ny ady hevitra momba ny titambavy CVO novokariny IMRA ifandritahana moa ny mahatompony ary aparitaka mihitsy ny tenin'ilay dokotera teratany avy any Congo mitompo teny fantatra izy io fa izy no tompony CVO niaraka amin'ilay trano ny artemisiana ny maison de l'artemisia any Frantsa izany hoe atao resabe zany ny mitambazotra sosialy
omaly sy ny vaovao avy any ivelany ary omaly moa voatery mihitsy ny tondra fanazavana ny imra ry nandiso ny karazana osoka zay navoakan'ny olona tany amin'ny facebook ny aminy hoe ireto avy no ao anatin'ny tambavaka nefa ny imra tena tompony dia mafantatra n'izay nafangaro ny tambavy cvo zany hoe zay fotsiny akory no resantsika michel ralbert raha toka tsy misy dikany tokoa lay tambavy ny imra andeha ataontsika hoe nisy nanao combien akory ve araka ny fomba fiteny na isy resaka akory a any ivelany ary mangany fotsiny michel ralbert ny fanapotena zay ataony ainao manjery tahaka ny rfi indrindra fa ny rfi afrika isan'andro satria lazainy moa fa dia alainga daholo ny teny ny filoham-pirenena malagasy fa tsy misy akory firenena afrikana manao commande nyity cvo ity izany rehetra zany iresantsika michel ralbert fa manana tompony zany atreto isika eto madagasikara raha iresaka manodidina ny tiaretina coronavirus zay tonga eto amintsika ity evetsika fa tokony zava-dehibe ho an'ny malagasy rehetra ny mananantsika tombon-dahany manokana dia ny zava-misy mitranga eto amin'ny firenena amin'izao fotoana izao hoe maro no sitrana tao anatin'izay olona nitondra ny tsimokaretina coronavirus izay ary betsaka ihany ko no efa nahazo ny fahasalamana zany ao anatiny ary tsy mbola nisy aloha atreto ny maty tsy rarintsika ihany ko nisiny zany anika ray herimanana fa ny tena tombon-dahano atsika amin'nyatin'izany rehetrarehetra zany dia ny hoe ny mbola fisinikino ny fikaroana nataon'ny ivitoeram-pikaroana ny raokandro malagasy na ny imra zany a izay namokatra ny itony covid organix itony amin'izao fotoana izao na dia iazany ny ary fitsatsoana eran'ny afrika ary izy io amin'ny ao anatin'ny fampalalam-baovao satria ny ainao manjery hafa dia miezaka ny manapotika tanteraka manatsatso izany vokatra malagasy zany teo aloha dia ny hoe tsy mahasitrana aloha ity fanafody ity fa amin'izao fotoana izao indray a dia ny hoe antsy an'ny malagasy indray ilay fanafody fa ny congolais dokotera mpitsabo congolais indray atao anatin'ny maison de artemisia no milaza fa ho tompony itony resaka fanafody covid organixa itony amin'izao fotoana izao a dia misy koa amintsika malagasy moa ny mijoro sy mitsangana mihitsy fa tsy atsika malagasy akory ity resaka covid organixa ity dia izany no saka safotifotondresaka misy amin'izao fotoana izao inona moa no tena tanjona anika rerimanana ny tanjona dia ny amin'ny hoe nahoana tokoa no resaka fahafatesana foana no resahana betsaka miteraka ka fampiroroana manerana an'izao tontolo izao ny firesahana ny fahafatesana mahatratratra any amin'ny hoe 5,000 sy 2,000 5,000 sy 2,000 anisan'ny maty maneran-tany ary ao anatin'izany ihany koa ny hoe isan'andro san'andro dia misy maty tahaka an'izao fa tsy resahana mihitsy ny mety mba irosoana tsikelikely makany amin'ny fanasitranana iza moa izao no miresaka izay vaksiny hitany alemana amin'izao fotoana izao manoloana izany fa satria tandrefany ireny dia tsy asiana izaiza resaka mihitsy ary tsy aratsiana na aiza na aiza fa satria rehefa ny afrikana tokoa no miezaka mitady zay maso azy satria ny firenena afrikana rehetra dia samy te hiazakazaka ho amin'izany avokoa amin'izao fotoana izao saingy voasakana amin'nyreto tandrefany reto dia amprisihina mihitsy ao anatin'ny fanatsatsoana ataony ainao manjery tandrefana zay miparitaka aty afrika tahaka ny rfi ny fanapotena anitony fanafody zay karohan'ny malagasy amin'izao fotoana izao tokony ho rery ny malagasy zany satria rehefa nandehany tony antsontsika hoe zava-bita malagasy tony dia misy misalotra tahaka an'izao ataony congolais zao ihany koa ny fisalorana n'izay vita malagasy tsy mba misy malagasy ray mitsangana mihitsy na mpanao politika mijoro mpiaro n'ilay asa tanana malagasy rehefa nalai ny maurisiana ilay papian temoro fa rehefa nandeha ty resaka ity satria resa maneran-tany moa izy ity ary tena ady varotra goavana amin'ny resaka rabarotra izany famokarana fanafody ny covid-19 izany dia misy ny mijoro tompony tsotro zao amin'izao fotoana izao a ary reny no ezahn'ny rfi aparitaka manerana an'izao tontolo izao sy eran'ny afrika mba anapepona ny lohan'ny mpitondra afrikana sy ny sain'ny mpitondra afrikana tsy hitodika tia madagasikara manoloana an'izany fikaroana izay atao izany
Rehefa miresaka hoe manana tombony moa isika Michel Ralbera dia tombony ho an'ny vahoaka malagasy, tombony ho an'ny firenena iray manontolo, ary tsy tokony hoe hipetraka fotsiny isika fa manana tombony mihoatra amin'ny firenena rehetra manerana izao tontolo izao. Ary izay ilay resantsika Michel Ralbera hoe tokony hamperitreritra ny mpitondra, tokony hamperitreritra ny vahoaka malagasy, dikan'izany tokony hisy ny fiarahamientana mba tena hoe ho hitan'izao tontolo izao fa manana ny maha izy azy isika eto Madagasikara. Ny zava-misy hatramin'izay izany Michel Ralbera rehefa miresaka na mpanao politika na fiarahamonim-pirenena na olontsotra ary eny anivo ny fiarahamonina, dia ny hoe nahoana tokoa ary no tataka an'izao ny toerana misy antsika amin'ny lisitry ny hoe firenena mahantra eran'izao tontolo izao a. Asika mihitsy aza moa no milaza hoe firenena voahozina ity Madagasikara misy antsika ity a, firenena tsy andeha lavitra ity a, firenena efa tsy ho avitra intsony izy moa, tsy miteny an'izany Michel Ralbera fa misy izany amin'izao fotoana izao na karazana opportunité mihoatra amina hoe toejavatra anankiray tsy mifahatongava ny aretina, satria tsy io ihany moa no resahana eto amin'ny firenena fa ny zava-misy dia mitohy, ary naroviana tsy maintsy hifarana ny aretina coronavirus a. Fa izay no iresantsika ny hoe ny tombony izany izay azo Madagasikara amin'izao fotoana izao dia tokony ampiasaina mba ho andeha ataontsika hoe fisandratana mihitsy, satria izay moa no teny malaza ny resaka hoe fisandratana fa raha ny zava-misy izany hatreto. Ary izay no tiantsika koa mba ho resahana Michel Ralbera hoe ady hevitra sy polemika moa no betsaka, ohatrinona ny vola azo, iza ny tena nanamboatra ny tambavy, ny mirafa esa iza, zao zao ny teniny orinasa nanamboatra ny tavoahangy plastika hoe dia tena natao mihitsy amina ipo no ny fitiavana tanindrazana ilay izy, fa tsy hoe resaka vola be ny fanamboarana. Izy tompony orinasa moa no miresaka an'izany dia everina fa hijanona eo ny ady hevitra. Fa na izany aza Michel Ralbera eto Madagasikara moa izay ilay hoe mila manova toetsaina isika rehefa ely isika teto amin'ny radio antsiva no efa nyresaka an'izany hoe ny revolisiona tokony atao dia ny revolisiona izay miainga mihitsy amin'ny fanovana toetsaina mialohany tena hidirantsika amin'ilay hoe refondation resahana lava lasa ady hevitra izany sy polemika no betsaka Michel Ralbera. Ary izay no isotomantsika ny sainny mpitondra ny vahoaka malagasy ny aminy hoe misy tombony azo ankehitriny atao ahoana ny ampiasana an'izany mba hampamiratra nyity Madagasikarantsika ity. Tsarontsika tsara moa rehefa ny tety faritra ny filohan'ny antoka sidinany nosy na ny ADN ny mpitaridalana Edgar Razafindrava fa very fanambola velona ny malagasy noho ny sahota karaha politika mitranga teto amin'ny firenena, izany hoe tena miritreritra ny maro fa tena latsaka katerena tsisy ninina azo antenana intsony, dia mbola nilaza ny filohan'ny mpitaridalana Edgar Razafindrava moa tamin'izany fotoana izany fa mbola azo avotana ary mbola misy fanantenana be dia be ho an'ny Madagasikara, ka mipaky izy amin'izao fotoana izao. Izany hoe tonga ihany izany tsy mpaminany akory izany ity mpitaridalan'ny ADN ity fa tena mpandinika lalina mihitsy mijery ny ho avy ao anatiny hoe mbola isy ny hazavana araka ny tarigetra hoe misy mazava, satria ny aina tao anatin'ny fahamaizinana hatrany moa ny fiainam-bahoaka hatramin'izay, fa rehefa tonga kosa ny mazava ankehitriny dia mbola misy isa hitsangana ihany fa tsy ho tafarina intsony ve ity firenena ity, fa mbola firenena voahozina tsy voahozina intsony i Madagasikara raha ny zava-misy amin'izao fotoana izao, satria raha firenena voahozina dia angambany efa anjatonjato ny anarivorivony no moaty vokatry ny ity aretina COVID-19 ity. Fa raha ohatra ka mbola miaina ao anatin'izao isika menakavy ary mbola misy any ny azo antenaina sy ny tsirim-panantenana vokatry ny fikarohana ataony ny malagasy amin'ny fanafody izay heverina fa entina miatrika an'izao COVID-19 izao, dia mbola misy fahazavana azo andrandraina ihany ary mbola misy masoandro eritreretina fa hiposaka ho an'izao firenena malagasy izay mandalo ny ady sarotra ankehitriny izao. Dia mipetraka ho azy moa ny famitaniana avy amin'izany teninao izany Michel Ralbera hoe rehefa hita raha ilay hazavana efa misy fandiniana ny amin'ny ho avy miainga amin'izao hoe tepoka izany izay iangantsika izao, satria manana tombony isika ary tsisy afaka mandany izany Michel Ralbera, verimberina foana izany manana tombony isika manoloanana izao toejavatra izao a. Dia efa noresantsika foana hatrany am-boalohany vao nanomboka no hoe andro voalohany amin'ny confinement na ny fiboana tokony andinika isika ny amin'ny ho avintsika ny amin'ny famelomantenantsika, izany hoe ny famelomantena ny firenena mba hipakany amin'ny isam-batan'olona ny amin'ny isan-tokantrano. Dia resaka fotsiny zavatra vitsivitsy isika Michel Ralbera
be raha hoe efa misy fandiniana ve ohatra fotsiny zany raha somary hitaritsika Michel Ralbert nandritra ny confinement na ny hoe fiboana na hatramin'izao fotoana zay hoe déconfinement amin'ny ampahany zany hoe manomboka mivoaka isika ao anatin'ny fiboana raha mijery ny tontolo iainana zao tsika Michel Ralbert de hoe na diodio ny rivotra somary ny ena ihany aloha ny embouteillage na ny fitoanany fiarakodia rehefa nipoka ny olona madio ny tontolo iainana dia mametraka fanontaniantsika hoe misy fandiniana ve zao any amin'ny ben'ny tanàna sy any amin'ny fokontany any amin'ny ministera ny tontolo iainana any hoe ahoana ny fomba anoizana an'izany toejavatra izany mba adio foana zany ny tontolo iainana mba atataka an'izay misy ohatra faharoa Michel Ralbert hoe mahafantatra isika hoe misy zany a maromaro reo hoe lasanody any amin'ny toerana ny aviny zany hoe any ambanivohitra any amin'ny faritany mba nisy fanadiadiana ve zao efa mba vita hoe fa maninina izy ireo ny nody a fa inona no antony tena tsy maintsy andehanany aty Antananarivo sao mba tokony hojerena hoe tokony hijanona any amin'ny misy azy ny olona tsirairay a eto Madagasikara any ny fiainany a any ny fototra any ny fivelomana any ny asa any ny fampianarana tokony hodiniany zany Michel Ralbert reverintsika fa tena fotoana sarobidy zao misy ohatra tena anankiray koa ty Michel Ralbert atsika zao hoe to andrenivohitra na any amin'ny faritany rehefa hoe mitady mpanampy ao an-trano ohatra de hoe tsy maintsy mpanampy avy any misy miteny hoe misy mpanampy avy any Benja avy any Ambatolampy ary atatak'izay tsy miova lay izy a dia maninona moa tsy maintsy ohatran'izay foana hoe tsy misy asa tokony ataony olona avy any Benja ve any amin'ny faritra misy azy a fa tsy maintsy anao mpanampy aty andrenivohitra ohatran'izany koa ny Ambatondrazaka zao Michel Ralbert rehefa anao vary dia miandry ny mpiasa avy any Vakinakaratra avy any Fahamorony Mania dia sahirana rehefa hoe nipoka ny olona de tsy tonga le mpiasa de sahirana amin'le zavatra atao zany foana ny refondation andresantsika zany foana lay hoe any fotony a no amahana ny olana ry fotoana tena nandiniana ny zava-misy a zao atreantsika izao tsy tokony ho verimaina foana ny fotoana zay nanaovantsika ny fiboana fa tokony andiniantsika lalina mihitsy ny fiainany ny hoe ahoana marina ny atreantsika ary ny ho avy rahampitso rehefa mbivoaka ao anatin'izao fiboana izao tsika tsy voatery ao anatin'ny hoe firesehana miseho etsy amin'ny televizion mpirenena dia ao ampitainy ny ainao manjery rehetra etsy amin'ny seseho ivato akory zany ny asa ao anatin'izay satria ireo ministra zay mihipoka zay everina fa mety ametrahan'ny olona fanontaniana hoe nakaiza tokoa ireo ministra ireo no tsiresintsiny teny satria ao anatina etat d'urgence isika rehetra dia voasokajy na misy olona voasokajy manokana ny andray ny fitenenana hita amin'ny ainao manjery isan'andro reny rehetra ireny ve mety afaka nandinika ny amin'ny hoe manao ana marina ny voantsika ao anatiny ity fiboana ity ohatra ahoana ny fomba anesorana n'izao fitohanana lava ireny nisy teto amintsika izao fa dia tsy misy mieritreritra n'izany ve sa afaka mba mieritreritra n'izany mefa afaka mieritreritra koa ve ahoana ny fomba ametrahana rafitra mazava eto amin'n'ity firenena ity tena anatanterahana ny vina zay napetraka ny filoham-pirenena sy ny tolotsainy ny filoham-pirenena hoe tsy maintsy miverina hatra ny fotony ametrahana ny tony loharano tony de efa mba misy misaina an'izany ve nahoana moany tsy hoe apetraka amin'ny anjara toeran'ny prime ministra sy ireo ministra zay mety tsy manana anjara eny amin'ny seseho ivato ny fandiniana ny fivoahana amin'izao fibohana izao ka amahana tsikelikely ny olana sy ny hoe zao rafitra misy eto amin'ny firenena izao mba ho fomba fijery vaovao amin'izay no hiatrehantsika rehefa aorianan'izao isika satria efa manomboka miposaka ny fahazavana ho an'ity firenena ity tao anatin'izao zava-misy rehetrarehetra zao marina fa mety niatrika fahasairanana lalina aloha ny ara-toekareny ny sambatan'olona tany anatin'ny tokantrano zany saingy rehefa ho tafavoaka kosa ao anatin'ny fibohana isika de tokony ho fiainana hafa mihitsy zany no hiatrehan'ny malagasy zany hoe tsy tokony hitodika makany ivelany foana akory ny fomba fijerintsika fa hifantoka amin'izay ny eto an-toerana hoe nahoana tokoa ary hatramin'izay no nahitana andramena any amin'nyreto toerana ireto any amin'nyreto toerana ireto ahitana terra rara amin'nyreto toerana ireto ahitana kobalta sy nikel amin'nyreto toerana ireto ahitana volamena betsaka saika manerana ny Madagasikara dia ahitana an'izany avokoa ahoana ny fomba tena ampiasana azy ireo ka amelomanyireo arem-pirenen'ireo ny firenena malagasy mba tsy hiandrandra foana zany fanampiana avy any ivelan'izany sika satria tokony efa mijoro sy miroso makany amin'ny tsaratsara ho amin'ny fisandratana kokoa isika mba anana an'izany tena fahaleovantena izany
Tataka izay ny tiantsika no resana tamin'ity androany ity, Michel Ralbera everina moa fa dia voarainy tsirairay izay tena tiana ambara raha fitentsika hoe tsy tokony ionona sy hijanona fotsiny isika amin'ity ady hevitra be sy polemika eran'ny tanàna sy any amin'ny tambazotra sosialy isan'andro isan'andro ity, fa mba anatsoaka lesona isika andinika ny zava-misy ary hijery ny ho avy satria ny firenena moa iombonana Michel Ralbera ry averimberina foana tahaka an'izay ilay resana sy fandalinana ataontsika eto amin'ny radio Antsiva. Misy izany ny tombony azontsika, misy ny opportunité hoy isika dia anjaran'ny mpitondra, anjaran'ny vahoaka malagasy no manararoatra an'izany. Tsy adinontsika koa fa ny anjaran'ny mpitondra tena ao anatin'izany ny Michel Ralbera dia tokony karakara izany mafy dia mafy ny vahoaka malagasy, ny sokajin'asa rehetra, ny karazan'asa samihafa izay misy amin'izao fotoana izao ny mpitondra fanjakana. Tsy tokony ahita olana firy intsony izany isika na ady hevitra amin'ny hoe fikarakarana ny lafi ny ara-tsosialy, fanarenana ny toekarena, fa tena didiny mpitondra ary tokony ho ataony ny momba ny hoe fikarakarana ny vahoaka malagasy, fijerena ny sahirana, fijerena ny sokajin'asa rehetra izay ao anatiny hoe traboana moa noho ny coronavirus dia tatak'izay ny dindinika sy ny fandalinana Katia Randriarinirina hitondra ny vaovao eto amin'ny radio Antsiva. Mpiasatra any amin'ny dimanjato no kasaina alefa fiatoana ara-teknika na chômage teknika etsy amin'ny orinasa vakaba Floreal Andrahazo no ny olana goavana hatrehan'ireo mpiasa amin'ny lafiny sosialy, nefa dia ambola nangataka adinika tamin'ny mpitantana izy ireo atao anatin'ny roa andro izay. Ambola miandry ny afanapaha-kevitra avy any Maurice, nefa ny mpitantana atreto ny mpiasa izay mangataka ny zony mba hositrahana ary ny fijanona anatin'ny adinika notakin'izy ireo. Ny delege ny sy mpitarika ny syndika no mitondra fanazavana toy izao ramatoa Fanjatiana Rahely Sandratana, solotena ny syndika ny mpiasa no araina toy izao. Dia maha-orinasa manao akanjo ba Floreal dia nanapa-kevitra ny orinasa hoe andefa chômage teknika ny ampanampiasa indrindra eo amin'ny département tricotage eo amin'ny dimanjato mahery eo, nefa noho ny lalàna mifehy asa eto Madagasikara izany izay tsy misy fiarovany sy tombontsoa hoan'ny mpiasa ilay izy, satria nefa chômage teknika araka voalazan-dalàna izany dia miantona aloha fifanekena ny faharetan'ny chômage teknika hoe mandrapahatapitry ny COVID-19 izany, mbola tsy fantatra hoe afriana na friana. Dia nefa noho ny mpiasa ao anatin'ny hoe amiana ara-pahasalamana voalohany izany amin'ny maha olombelolaza tsy misy fiahena ara-tsosialy ho azy, dia misavorivory ny sain'ilay mpiasa hoe maroviana naroviana izany mitapitra ilay izy dia ho somasy izay. Dia amin'izao fotoana izao izany efa mifampiresaka ao nivoan'ny délégué de personnel sy ny solotena syndicat mpampiasa hitady izay marimaritra iraisana hivoana amin'ilay situation. Ny mpiasa etsy an-dany nefa noho ny fanotrahana sy tesisafitry ny tsy fananana dia ohatrany hoe lasa fanerenankolaka la mpiasa izany la zava-misy, lasa isafidy hoe anao depart négocier izany hoe repitira alamiable izany hoe sady tsy midémissionna no tsy voavoaka. Ny fanafoanan'ny orinasa any Eropa ny fanafarana entana no antony tsy maintsy andraisana ny fepetra amin'ny chômage teknika, ambola tsy voafaritra araka ny zava-misy ny faharetan'izany, ka izany no antony angatahan'ny mpiasa ny dinika sy ny fifampitsinjovana. Mampiasa mbola tsy vita ilay izy satria mbola amin'ny fotoana fifampirarahana, dia nampanantena izy hoe mbola hitohy androany la fifampirarahana fa tsy tapaky mpitantana eto Madagasikara fa tsy maintsy alefany amin'ny direction Maurice le proportionna tolotray, satria raha ohatra hoe andeha depart négocier izy mipiasa satria folo taona mahery nefa lany tao ny fantanorany ny fahatanjahana, dia hoe tsy alamaina izy zany, dia maromaro ny proportionna ataony mpiasa tao hoe entranchena indemnité de licenciement satria efa karazana compression de personnel le izy, dia faharoa ny préaviany.
konse mbola tsy nisy tany izany takiny daholo ny zo rehetrarehetra dia ampiandrasana ny valiny izany zao ny délégation syndicat raha nyvoalazany lalàna ny mifeny asa izany ny andiny fahatelo ambin'ny folo ny atao hoe somanze teknika izany dia miantona aloha ny fifanakina arakasy mbola ny faharetany dia raha ao anatin'ny embolana dia afaka miverina dia amin'izay fotoan'izay nefany a tsy misy karama tsy misy nina raisiny dia mpampiasa izany efa nyresahna nyfampirarana ilay izy dia hoe raha tsy maintsy andeha somanze teknika ary dia nangataka mpiasa omeo po dia misy alera isambolana ary izay mandrapatapitony somanze teknika partement tricotage izany hoe noho n'la raha nitenenyny foanan'ny client amin'ny zareo izany kommande efa nataony marina fa hoe efa hatramin'ny volana septambra izany planifie ny kommandeny zareo nefany a presque la client amin'ny zareo hony a anyny kontinanta eropeana mbola ao anatin'la ino misy te fiboana ara-pahasalamana dia nanafoana an'ilay izy aloha mandrapivoakany mandrapatapitry ny confinement fa natambatra ho iray ny asan'ny mpitantsoratra sy ny mpitambola eny anivon'ny fokontany izany hoe tsy mitokana intsony izany ny trésorier sy ny secrétaire fa olona iray ihany no misahana ny asa manomboka izao fampiarana ny lalàna no anton'ny fanovana raha ny fanazavana azo teo anivon'ny kômina Antananarivo renivohitra ny arahan'ny asa tamin'ny solombavam-bahoaka kosa ny fisivanana azy ireo satria nisy ny fandefasana dosie ho an'ireo izay lina tamin'izay toerana mpitantsoratra no sady mpitambola eny anivon'ny fokontany izay raha tsy aivina moa dia ny kômina Antananarivo renivohitra no mandoa ny karama ny mpitambola sy ny mpitantsoratra eny anivon'ny fokontany manampy fanazavana ry Andriamatoa Richard raha manambitana talemisana ny fifandraisana amin'ny andrim-panjakana eo anivon'ny kômina Antananarivo renivohitra miresaka toy izao isan'ny zavatra angezabe eo anivon'ny fiainan'ny fokontany tokotrotrany a ity ataontsika hoe fanovana ny sekretera nisy teo aloha sy ny mpitambola ny fokontany teo aloha ty a ny sekretera sy ny mpitambola zany a dia nosoloana olona anankiray a atao hoe sekretera trésorier ny teo aloha zany a dia hoe sekretera ray foana nisy teo hatramin'izay dia ny trésorier anankiray zany hoe olona roa zany fa amin'izao fotoan'izao a dia natao olona anankiray zany hoe fisionnena natambatra ho iray zany ireo zavatra ireo ny antony a de fampiarana ny lalàna tsotra zao le izy zany raha ny eo anatrehan'ny lalàna zany a ao anatin'ny décret 2015 bar 960 de manomboka any amin'ny article 14 15 16 ihany a de manana ny pouvoirny tanteraka zany a ny maire par rapport amin'ny budget zay tantaniny afaka manakambana an'le hoe secrétaire sy trésorier zay aloha zany izy tena fampiarana ny lalàna avy hatranyla izy zany zay ny voalohany a ny faharoany atao hoe mety hoe ny sivana nanaovana an'izy ireo zany mazava ho azy fa ny maire de nanana ny ataontsika hoe ny solombavam-bahoaka niaradi aminy a niara-nyfanohana taminy a teny anivo ny boribory tany enina teto Antananarivo zany a de ny rahana ny asa tanteraka amin'ny masolombavam-bahoaka tamin'izy ireo zany a maolom-boafidy an'izy ireo tsy maintsy afaka miara-miasa amin'ny mpitantana ny tanàna ireo no tendrena ireo raha ny fanazavana atrandry mbola isy ihany koa ny fampiofanana azy ireo raha ny nambarany teo anivo ny kômina Antananarivo renivohitra mazava ho azy zany a fa raha mandefa lista maromaro zany ny solombavam-bahoaka araka ny voalazako teo a ny raha nandinika miaraka amin'ny boriborytany ny délégué an'ny boriborytany a dia eo zany no afana mamaka an'la fanapa-kevitra hoe karazana olona ohatra ity maromaro-pahaizana ohatra zao zay afaka mahay an'la asa na eo amin'nyfandraisan'olona olona madio anivon'ny fokontany olona afaka miserasera tsara amin'ny mponina anivon'la fokontany olona tsy manana ataontsika hoe dosie maloto ihany koa teo anivon'ny fokontany olona toteny eo anivon'ny fokontany a ary olona afaka ataontsika hoe mavita tsara n'le aditsy andraikisa satria raha sady ho sekretera izy no hitatam-bola azo lazainy hoe tsomory zay andraiky zay
fa tsy maintsy mitaky farafarafakelina zany a maripahaizana zay napetraka ao anatin'le critère zany a farafaratsiny aloha zany izy mba manana ny maripahaizana mihoatra ny amasekretera anazy a mihoatra ny ataontsika hoe BBC sy bakaloria zany a zay ny maripahaizana tsy maintsy takina ao anatin'lele izy zany olona tsy maintsy mahay manoratra olona mahay miteny ary mizaka ny soperenena malagasy mipetraka eo anivon'le fokontany fa raha vao tsy mipetraka eo anivon'le fokontany dia manjary lasa tsy mety indray zany a amin'le fiarahamiaina ny mponina eo anivon'ny fokontany tsirairay avy fa any amin'ny anteny mera kosa indray dia amin'ny fahadimy ny volana may ho avy izao ny talata fahadimy ny volana may no tokony isy ny fanombohan'ny fivoriana ara-potaona amin'n'ity taona ity nanontaniana ny heviny ireo parlementa ro samihafa tamin'n'ity androany ity michel ralbert ny filohan'ny anteny mera pirenena moa ramatoa kristina razanamasoa ny laza fa miankina tanteraka amin'ny fanapaha-kevitra horaisina satria isy any ny fionan'ny telotota ny filoham-pirenena ary ny filohan'ny anteny mera roa tota amin'n'ity herinandro ity ary ny talata tokony talata dimy zao ny tokony anaovana ny fivoriana ara-potoana raha ny voalaza ny lalam-panorenana aloha zany ny fivoriana ny anteny mera-pirenena nefa raha ohatra ka mbola ao anatin'ny antsoina hoe fihiboana isika dia mbola ho sarotsarotra ny atrika izany azo atao ihany koa nefa ny mitady toerana hafa ahafahana manao ny fivoriana ho an'ny anteny mera-pirenena satria zava-dehibe ho an'ny firenena ny fiatrehana ny fivoriana anteny mera-pirenena sy ny anteny merandolona izay ara-potoana iresahana momba ny tetim-bolam-panjakana asipanitsiana tahaka izao ny resaka manokana ny fanaovany radio ansiva sy ny RTA tamin'ny filohan'ny anteny mera-pirenena ramatoa Kristina Razanamaso. Ramatoa filohan'ny anteny mera-pirenena araka ny voalazany lalam-panorenana dia amin'ny talata voalohany amin'ny volana may ny fivoriana ara-potoana ny parlementa ao anatin'izao vanim-potoana lalovantsika izao a manahoana sy manahoana tokoa moa zany ny fivoriana izay a ho tanteraka sa tsy ho tanterana eny tokoamarina tokoa fa ny lalam-panorenana mihitsy ny manohitra an'ilay fivoriana ara-potoana manomboka ho talata zao nefa irahantsika mahalala fa tsika dia mbola ato anatin'ny situation d'exception état d'urgence sanitaire dia izay miditra zany tsikatsika zany zao ao amin'ny fahalalavana periode nadingana fahatelo zay mitapitra mifaharoa ny volana may izao ka dia amin'ny alalany amin'io fotoana hataperan'ilay idingana fahatelo misy indray zany fionana ny fampahafantarana any ireo tompony andraikitra ny lehibe ny androm-panjakana sy ny gouvernementa ny conseil des ministres dia amin'ny alana ny fangalany andrimatao filohan'ny repoblika hevitra amindreo no manapahana indray na mbola hiditra indray midingana fahaevatra ka raha mbola miditra midingana fahaevatra antsika zany dia mbola mitoetra ilay situation d'exception avy amin'ny état d'urgence sanitaire dia mazava ho azy fa raha izay mbola mitoetra dia tsy hisy ny sarisarotra ny lazana hoe isy ny session ordinaire ny antenera anakoroa raha atao hoe mifarana ny fihiboana amin'ny fandraisana fanapa-kevitra satria mbola amin'ny alahatra zao ny farana izay a ny fotoana vitsimoatsa ao alohan'izay nefa aorinan'izay no tokony hisokatra amin'ny session inona ny mety ho eritreretinareo anatanterahna azy aingana zany satria tsy maintsy ho atsoana ny sombam-bahoaka any lavitra rehetrarehetra efa milomana ny amin'izany zahay ary atsona amin'ny fomba faran'izay aingana ny sombam-bahoaka atsika ny efa manana n'ilay fandrosoana ara-teknôlôjia ny serasery ka everiko fa izahay dia efa miomana satria misokatra amin'ny fahadimy ny volana may ny session ara-dalàna ny fivoriana ara-dalàna dia amin'ny faharoan'ny volana may dia efa fantatra ny hoe na hitohina tsy hitohy ilay dingana amin'n'ilay fotoana ilay fanapaha-kevitra mikasika ny fahamehana ara-pahasalamany dia io no raha fantatra amin'io faharoan'ny volana may io fa misy famahana misy de confinement mambonimbony kokoa noho ny teo dia efa afaka zahay mampahafantatra ny sombam-bahoaka ary le kamaro ny sombam-bahoaka ny
dia mazana koa izy miakatra dia renivohitra rehefa sala amin'io satria mbola eo ihany koa ny fiarakarana ny karama na ny asistany amin'izao fotoana fandaovana azy zao. Isika zao ramato floy fa ao anatina tsinao hoe de confinement progressif, izany hoe tena mbola mahasakana tokoa ve zay raha mihoatra ny zavatra hita sy ny fiainana andavanandro ny mponina nefa somary miverina aminao? Defa hita mihitsy de confinement de fat mihitsy ny agnara ny lazako azy satria tena ohatrany efa tsy mba progressiva tsony tsy iverenana tsony zany io fa defa progressif zay a de efa makany isika raha koa moa dia amin'ny fomba izay ja mahagaga iza tontolo zao za de gaga saorinan'andriamanitra fa Madagasikara tsy mba voakasika zany hoe hatramin'ny androana tsy misy maty isika, au contraire ny sitrana aza ny betsaka noho ny hoe voamafy ka everiko a fa io de efa makany io a ary de efa mivonona zahay eto amin'ny tenimerampirenena raha toa ka misy ny déconfinement progressif nyleteraky ihany ko koa misy déconfinement de fait everiko fa afaka manao ihany ko a miato amin'ny antenimerampirenena koa ne ohatra hoe efa misy situation de fait progressif atrehina io de mety vo session progressiva ihany ko mety seko zany hoe mety ho voafetra sombamboaka afapivoape zay am'izay mety voafetra indrindraindrindra satria moa marina fa am'izao état d'urgence sanitaire ateraky ny situation d'exception zao afaka mandray fanapaha-kevitra amin'ny filoham-pirenena amin'ny lalany didy izy volana il peut statuer par voie d'ordonnance anefa kosa lay fahefahany nome ny lalam-pandrenana azy sy ny ordonnance 91-011 io a de ny antenimerampirenena de manana adidy sy manana jour droit anara-matso an'izay fanapaha-kevitra rehetra ho raisy ny fitondrana satria amin'ny hoe maha andry solotena représentation ny vahoaka du peuple dia mbola afaka manatanteraka ka raha misy fanapaha-kevitra raisy ny filoham-pirenena amin'ny alalan'ny ordonnance ateraky ity situation d'exception état d'urgence sanitaire ty dia manana ihany izy adidiny mampahafantatra ny antenimerampirenena lezitiny makokoa manko am'izay fotaon'izay zay fanapaha-kevitra raisy ary mety aza misy na misy hoe zavatra amin'ny domaine de la loi moa zany no ataony azony atao par voie d'ordonnance fa raha ny domaine de la loi koa nefany misy mba hahafahany tena mahazo amin'ny legitimité mampahafantatra anay izy mampahafantatra koa iah fa tsy hoe mihery raha ohatra fa horaikitra ny fivoriana ka misy fepetra raisina ahoana ny fomba hanasokajiana ny solombavamboaka afaka hiatsika an'ilay fivoriana io zany de tena hoe tena organisation zany fandaminana matotra sy matanjaka ary mirana amin'ny fahefanam-panatanteraka voalohany indrindra solombavamboaka dimampolo ambizato raiky amin'ny dimampolo ambizato zahay mivory zavako azy fa tsy voomby ty toerana ity ka tsy maintsy ijery zany a raha ohatra ka hanao ihany hanokatra azy amin'ny fomba ofisialy tsy maintsy indray zany ijery ny toerana amin'ny tompona andraikitra logistika reo zany toerana lehibe na malalaka hoanajana an'ilay elanelana lay elanelana sosialy le hoe ray metatra fa ato amin'ny antenimerampirenena kosa nefa dia azo afaka mandray tsara ny commission le vomiera fikambana amin'ny commission azo atao any plenera hanajana an'ilay espacement any misalina ny bureau ny bramaritra dia hajana ilay espacement atoka tena misy hoe sokatra ihany a lay session hata hisiezy ihany fa ngambany anao anao ino moa partiel koa hoe fivoriana partiel na progressif raha ohatra ka tena ilay io session za ohatra ka isokatra io ne zany de session ny lfr ia lay lalàna
loi de finances rectificatives. La famille a réhét. Ario et faire couvrir la voiture. Ténèges à Bayo. Ka na handaya niwara ni lala na ordonnance ni floa dai faifan atera kan sate da pandena man mes faifan muni ta tio san santera man meas fa tuku atena ilaina ba mis kusa fa pa fatarna sutana vetia ni pitene ka vazi le listing le be sia se ye le fera se man ti ma le sin gena manu ka mon ni le fera san so de mis tena fanitsina le be de ni atenti ma falla una rete una idea e ti mi si fu fanno sani o uè e sai vola una tautatina pari me ti si fanno sani o giupan dai haptumbuna mi si mi si cocua lì envelope azulta andiate ti falla una rete una idea nani ripeta ara sociale intendi. Ma non fa parlare nessun uomo, non c'è niente mi rifiere niente, non c'è niente una fanatina, io perché mi faccio una bifazza, ma io vuoto a prisendo là. Ja, se fai una parfattarla niente, ma se tu vedete un hisra non tanto, sanne, ma lì il governamento, tari lì il prime ministro, te la parfattarla lei, arriva fuori, sa, va, zara. Allora, nati lì, tanto già non si le fa papatare una dea fin bene a io ne fa piesana a un fula io a io qua di pamazzo fula se non mi asi te ne metto mi sei ti fula i ti un bene a io na rio o a piesana rio a me retto non si prende a piesana rio asi fanta tre sanzi a ri un se non mi vuole non fanta piesana rio asi te mi piace non fa che fanno i sai se quella la pandrena lei anara masu ni fa piesana anio fo fula e sei men pa mas fula io fa i fa lei san san we controlli suifi e fa relation na net na sete pas na e to tsara mitsa pari sei we io mo san pero den si so ordine sa iso na te huo to we metis na metis fa i san ya alla la pandemia de du 5 mai au 5 juillet c'est ça ordinaire si si ça quand même ça ne débute c'est ton gayet la votre famille là na mai qui débute na manona de afaka ou fana stava me débute ni ni fa fana pana taterak ali as le débute à son la yam tu oui ai ça ne fa fana pana taterak ça tu ça haite mila ma fanta ni a pisa na rio antit fulet. Izay izany ny fanazavana noetin'ny filohan'ny antenimera pirenena Ramatoa Kristina Razanamasoa fa ho an'ny solombavam-bahoaka moa dia mba halezitima kokoa ny fanapaha-kevitra raisina dia tsara ihany ny ampafantarana ho an'ny reto eny anivon'ny antenimera rotota ireto ary ilaina dia ilaina tokoa izany rehetra izany. Azo atao tsara ho izy ny mijery toerana malalaka ahafahana mampiantso ny solombavam-bahoaka ivory ho fampanajana n'ilay elanelana iray metatra satria raika amin'ny 50 no isan'ireo solombavam-bahoaka izay ao anatin'ny antenimeram-pirenena izay tokony hanao ny fivoriany amin'ny 5 ka hatramin'ny 5 volana mey ka hatramin'ny 5 volana jolay ary azo atao ihany koa ny mampiantso hatrany ny mpiamana ao anatin'ny mpanatanteraka anao ny tatitra ahafahana manaramaso ny asan'ny mpanatanteraka. Ny filohan'ny antenimeran-dolona kosa raha nanontaniana dia nilaza fa azo atao tsara ny manao ny fivoriana ara-potoana voalohany antenimera rotonda izay voalaza ny lalam-panorenana io. Ho an'ny antenimeran-dolona ohatra dia misy ny fomba azo anatanterahana ny fanarahana ny voalazany zany lalam-panorenana izany na dia eo aza ny fepetra raisina amin'izao maetat d'urgence na amin'ny fepetra amin'ny tany misy hotakotaka iainantsika ankehitriny. Ny fanazavan'ny filohany antenimeran-dolona Andriamatoa ry Vorakoto vao. Fa toko hoe nanomboka tamin'ny andro vitsivitsy moa zany zay namoan'izay resaka zay mba ho fanarahan-dalàna. Voalaza teo fa raha amin'ny constitution ny article 75 dia manery toko hoe manery de plein droit mihitsy zany a fivoriana ara-potoana indroa moa nisy ataona zany. De ny voalohany a voalazanao teo fa ny talata voalohany volana mey manomboka constitution mametraka an'izay ary tsy afaka hoe ny sena ihany mivorona ny anina ny vory ny ainantsika zany tamin'ny heritona ohatra zao fa tsy maintsy miara-mivory reo zay zany constitutionnel
misy etat d'urgence zao lalàna koa nametraka an'io fa lalàna tsotra io fa tsy constitution. Raha ny lalàna fotsiny zany zao dia mivory, tsy maintsy mivory ny parlementaire, fa ny fomba anatterahana azy ny tsy maintsy jerevana satria mbola ao anatin'ny valanaretiny isy enina dia efa mienina ary lay izy. Mety misy fehpetra zany a any amin'ny fanatanterahana azy resaka fizika hoe ahoana ny tsy fanekekezan'ny olona sy ny sisa, iny a zavatra afa iny. Fa raha ohatra fanjakana anaradalàna isika naja ny lalam-pandrenana dia tsisy ny antony tsy voriny fa veriko nay mandeha zay forma zay formany a anaovany azy. Zay zany ny amin'iny a dia ataoko hoe zavatra tsika rehetrehetra samy makatohan'zany fanarahan-dalàna zany. Na ao anatin'ny fivoriana aza zany hoe tsy amin'ny efa vita ny fotoana fanombohana dia misy fomba azo atao atahakany hoe ny solitena isaky ny vondrona parlementaire, ny filohana vondrona parlementaire isanisany no manao ny fivoriana fanapaha-kevitra, zany hoe mitondra ny teni ny vondrona parlementaire izay misy azy mba ampihena ny isan'ireo ao anatin'ny fivoriana fanazavan'ny filohany anteny merin tonla. Ato aminay a mety azo atao ireny mijery ny any velana atao any atiny a dia azo atao ny hoe satria misy groupy aho a misy tsy mitovyhevitra aho a dia samy manondro ny propermanao fa eo a président commission fa eo a dia ireny masolo tena n'lay groupy a dia raha misy ny fifidianana lalàna na tolokevitra ohatra zany a tolo-dalàna dia misolo tena azy ireny ka mety amena fa milojerenay moa ny règlement intérieur amen'la olona fahefana zany hoe ny ato aminay ohatra hoe misy groupe parlementaire roapolo ny isany ao anatiny dia mety tonga ny taratasy zany hoe ireto a valambe folo a makatohan'io ny roa tsy makatohan'io fa hoentin'ny olona ray na roa amin'ireo zay teny izay a na hoentina taratasy azo fandaminana daolo zany satria ny zava-dehibe indrindra dia ny fitandremana an'ilay fepetra fanarahana an'la fepetra napetraka hoe fanjakana mba fiarovana ara-pahasalamana atsika rehetrarehetra nenay izay dia zay ny lehibe indrindra. Fa eo nilan'izay a dia tsy maintsy manaja an'la lalàna izika. Lalàna ny constitution dia milaza fa mivory, constitution aloha tsy dia ilaza hoe ataovy roapolo na telopolo fa mivory ary zay indrindra matsy eo angamba ozy ah hoe nitariko kely a ilainy zany amin'izao fotoana zao satria efa hiditra ary tokony efa hiditra tsika any famerenana ny fiainana andavanandro a ny lafiny ara ekonomika sosialya sy ny sisa mila fampieno zany zany moa dia efa miteny an'izay foana ary ny fampieno tsy atao populisma fotsiny hoe efa mieny zay ny amin'ny arabe ilainy zay ilain'ny mpitondra fanjakana zay fa misy rafitra raha republikanina eto misy institution eto l'assemblée nationale parlementaire resahako ny sénat zany ao anatiny misy ny gouvernement misy ny présidence misy ny premier ministre misy ny hcc raha fa tsy resaka fa tsireo. Fa mangataka ny anemorana ny daty farany andraisana ny antota taratasy fisoratana narana ho an'ireo mpianatra anala ny fanadinana bakalorea ny eo anivon'ny sekoly tsy miankina. Tokony ahemitra toraka zany ihany koa ny daty anatanterahana ny fanadinam-panjakana ahafahana manomana ireo mpianatra ny zava-misy mantsy dia tsy maintsy ny verenana sy nampatsiahivana ireo mpianatra ny lesona teo aloha ny programma mpianatra ihany koa nefa dia tsy maintsy hotratrarina. Andriamatoa Rakotomalala Selainta le nasionaly ny sekoly tsy miankina no miresaka atoy izao. Dia raha malala zany a fa nisy daty ny mena dia ny daty ny mena dia ny 29 avril io ny tapitra ny fisoratana anarana ny baka nefa tsika izao mbola anatin'ny confinement. 5,700 isanjato ny mpianatra ao amin'ny terminal fotsiny ny mianatra ao satria ny ambanivohitra noho izay ny antso avy maiky abe ataona izao dia mba heritreritra ny fanjakana hoe satria izay nanomboka tamin'ny sabotsy nandefa tamin'ny gazety sy nandefa tamin'ny radio hoe aemory tampesita tsika nanembotra vanim-potoana aemory ny fisoratana anarana aemory ny fanadinana zay zany no antony. Ray volana ihany no angatanay fa tsisy impact tamin'ny zavatra rehetrarehetra zay zavatra zay fa raha zao zavatra misy zao zany a sady miena eny tsika no inona fa le fanabiazana eto amintsika mihitsy ny tsy anjary zay tompoko le maika be zay raha nyre fepetra rehetrarehetra efa nyraisinay daholy fa mandraisa fanapaha-kevitra inona ny mamenatra ny hoe emotra ray volana io na roapolo andro fa amin'izay fotoan'izay vita ara-dalàna daholo ny rehetrarehetra ny zavatra mipetraka zany nyraisanay aminareo dia ny kalandre meny mitondra teo aloha dia ny alohan'ny volana fa alohan'ny fetim-pirenena ny vakansy itsika zao le mpianatra tsy manao fanadinana mbola tsy mianatra
hiditra ireo aorinan'ny 11 mai iravy izy aolohan'ny fetim-pirenena noho izany zany zay mba mangataka hoe farafaratriny faran'ny volana jolay faran'ny taom-pianarana sotra. Tsy ampiny fotoana anatanterahana ny afanaterina ireo antotantaratasy fisoratana anarana maloana ny zava-misy izay atrehan'ny firenena amin'izao fotoana izao hoy ny fanazavana trandry. Raha nyresako zany zao mianatra zao ny mpanomana fanadinana, le manomana fanadinana amin'izao fotoana zao amazo manontany ny sekolo rehetrarehetra anao fihinany ataony amin'izao fotoana zao, tsy afaka manohy an'le lesona vaovao izy fa mbola mamerina n'le tany aloha satria very daholo le zavatra rehetrarehetra. Noho izany manome toky anareo ray aman-dreny zay, manome toky anareo fanjakana zay, fa vitanay ara-dalàna io programma io raha mihena kely nareo 20 andro ray volana. Tsy afaka manatitra le dossier le olona, tsy afaka manoninona le olona. De zay zao amin'izao fotoana zao rapitso ny clôturany, de ao aminay efa mbola misy 25% zany any tsy tonga. De ataoandreo zaza reo tonga de condamné tsy manao examen. Zay nge mangataka fotsiny la io ary natapabolana fotsiny ary la inscription de efa mety satria le dossier n'le kizy anefa any ampelantanany, fa izy tsy afaka manatrika an'le izy manatitra ty aminay. Ohatra zay nao hoe mpianatra any akazobe de tsisy taxi brosy izy, tsisy inona izy, de tsy afaka manatitra an'le dossier satria alohan'ny confinement efa vita daholo ny rehetrarehetra. Nisy kosa ny fanambarana izay navoakan'ny antoko havana na ny vahoaka aloha no andrianina izay mpikambana ao anatin'ny IRD izay misaotra sy mankahery ny filoha Andrirajoelina tamin'ny ezaka nataony amin'ny ady atao amin'ny otrikaretina coronavirus na ny COVID-19 sy ny fandraisana andraikitra amin'ny fanapariana ny COVID organics hiarovana amin'io COVID-19 io. Mankasitraka ihany koa ny amin'ny fampiasana ny COVID organics ary manambara amin'ny vahoaka malagasy fa tsy tokony anana ia amin'ny fampiasana ny COVID organics kanefa tokony tsy maintsy arahana tsara kosa ny fepetra sy ny toromarika rehetra amin'ny fampiasana azy ara-dalàna. Tsy maintsy horesintsika miaraka ny coronavirus ho hiatrany ny fanambarana izay nataon'izy ireo. Manosony izany moa ny sekretera jeneraly nasional ny filoham-boninahitra ny docteur Lucie Solofonirina sy ny docteur Jean-Louis Robinson izany. Fa mampatsiaro kosa ny commune Antananarivo renivohitra fa tsy mbola azo ny moto atao ny mitondra taingin-droa amin'izao fotoana ny amehana ara-pahasalamana izao raha ny didim-pitondrana izay efa navoakan'izy ireo izany efa hatramin'ny omaly no nisy izay arete municipal izay misy ny sazy miandry ho an'ireo izay mbola miny manao izay taingin-droa izay mihatra ny sazy fampidirana fouriera mandritra ny 3 andro ny moto ho an'izay mandika izany 2 arivo ariary isan'andro ny sazy amin'izany ankoatra ny sazy 6 arivo ariary izay voarakitra ho anatin'ny fehezan-dalàna mifehy fifamo vozana. Mbola maro anefa ankehitriny ireo manao taingin-droa eny an-dalana eny ary efa manomboka mampiatra tsikelikely ny sazy amin'izany eo anivon'ny commune Antananarivo renivohitra ny commissaire principal de police Vigor Bemana Rafeno Arson talemisana ny fitaterana sy ny fivezivezena andrenivohitra no manazava toy izao. Ny fiampotoana mahagasika ny forera moa zany de lefa niferany code de la routine zany le izy a manomboka hatramin'ny 3 jours 5 jours hatramin'ny 10 jours fa ny droit de mise en forera zany iny a araraka ny voalohazan'ny code de la route de 6 arivo ariary na quelque soit le nombre de jours zany fa 6 arivo ariary raha mbola latsaky ny 200 cc zany le izy le 6 arivo ariary zany hoe eo amin'ny 2 chevaux zany le latsaky ny 200 cc fa par contre ny au niveau ny CMS ny CMS zany a zany hoe ny code municipal d'hygiène de mametra ny 2 arivo ariary par jour ndray a le frais de gardenage eny amin'ny centre de mise en fourrière eny anosopatrana zany miampy ny frais de transport 100 000 ariary raha ohatra zany a ny tompony ihany no mitondra an'le moto eny accompagné de tsy mipehiany frais io zany izy le frais de déplacement zany fa c'est juste le frais de gardenage no mipehiany
fa raha ohatra ka ny alasazy amin'ny commune le mibatan'le moto napiditra anazy forera de zay ny prévu zany par le CMAS zay le izy le droit de mise en forera le droit de mise en forera zany iny a le enina arivo ariary iny a le voalaza ny code de la route fa le CMAS iny zany a le frais de gardenage sy le frais de déplacement oary any amin'ny centre de mise en forera le roa arivo a isan'andro ny anay zany le resaka mise en forera zany a mahakasika ny commune de ny frais de gardenage sy ny frais de déplacement fa ny droit de mise en forera le enina arivo ariary a iny ndray a ny mpitandro filaminana no mandray an'iny le amande de mise en forera zay a payena any amin'ny bureau des amandes any mpitandro filaminana le enina arivo ariary iny. Ny tsy fanaovana aroloha sy ny fandehanana mafy loatra ary ny taratasy tsy ara-dalàna no mitarika ny fanasaziana isy ny hetsika tsy maintsy atao ary hoentitra ny fepetra raisina amin'izany hoy ny fanazavana. Fa raharaha-pitsarana kosa indray ny herinandro lasa teo isika angamalala Natalia dia ny resaka nylay renim-pianakaviana izay kalaza amin'ny fanondranana antsokosoko zava-mahadomelona amin'ny sehatra iraisam-pirenena niakatra teny anivon'ny fampanoavana izy satria tafavoakan'ny fonja ka mpiandro fonja misa telo zany no nampidirina mponja vonjamaika any Antanimora tamin'ny ity resaka ity ary eo any koa ny mpiasan'ny hopitaly miaramila eny soavana andriana iray nampidirina mponja eny Antanimora ary naverina kosa eny amponja ilay renim-pianakaviana mpanao fanondranana iraisam-pirenena nyirony antsoina hoe droktura na zava-mahadomelona mahery vaika irony ny herinandro teo moa nisy an'izay vaovao izay raha ampatsahivina dia nisy ny fisamborana sy ny famotorana natao azy ny teny amin'ny zandarima sahana ny eloka mbivava teny fiadanana kanefa nivoaka ny fonja asady izy ny faharoapolo ny volana avrila teo ary fantatra fa nomeny ny tompony andraikitry ny fonja alalana hijabo tena kanefa tsy misy mpiandro fonja akory ny ambina azy resaka kolokolo sy fanararota-pahefana no nanenjehana azy satria teny anivon'ny pôle anticorruption ny fampanaovana omaly zany no namoaka nzay fampidirana mponja vonjamaika izay ny médecin chef ny Antanimora ary agent pénitentiaire misa roa zany no migadra vonjamaika eny Ambatolampy ilay renim-pianakaviana antsoina hoe Antanirina ihany koa ity mpanao trafika internasionala ity dia naverina eny amin'ny fonja Antanimora misy infirmier iray eny amin'ny hôpitaly miaramila koa nalefa eny Antanimora migadra vonjamaika noho ny alatsonia sy ny fitombo-kase tamin'ny hoe resaka fidirana teny amin'ny hôpitaly zany ary hoarantsika ho ihany mety ho tohiny zay vaovao zay zany fa karazana vaovao tsotsotra ihany nentina nampitaintsika ny vaovao teo angamalala Natalia. Fa mitohy kosa ny asa fanamboarana ireo lalana ahitana lavadavaka eto Antananarivo isan'izany ny eny Ampasika eo ihany koa ny fanarenana ny lalana mirefy 20 sy 17 metatra eny Ambatomaro manomboka amin'ny 150 hatramin'ny 250 no tonga mikirakira ny fitaovana entina anamboarana ny lalana ny tompony andraikitra ary amin'ny 3 izay fotoana mahavitsy ireo fiara mifamezivezy no manomboka manao ny asa fanamboaran-dalana izy ireo raha ny fanazavana avy amin'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy maro ny asa vita tamin'ny fanapenana ireo lalana nahitana fahasimbana ho any teto Antananarivo anatin'izao fiboana izao ka isan'izany ny eny Analamahitsina ny sana ambanidi Akazotokana Andohalo Alarobe tafiditra anatin'ny tetikasa rue de Tanay ity asa fanamboarana ity ka ireo lalana rehetra izay nasiam-panamboarana tafiditra tanatin'ny tetikasa ka nahitana fahasimbana izao asiam-panamboarana izao Andriamatora Ingson Arfidy talen'ny serasera eo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy no miresaka toy izao. Mahakasika an'ilay fanamboaran-dalana eto amin'ny tanàna Antananarivo sy manerana ny faritra eto Madagasikara nandritra an'izay fotoana fiboana izay, araka ny toromarika nomen'ny filoham-pirenena moa mandritra ny fotoana fiboana izay nanomboka tamin'ny 20 ny volana marsa 20 ity dia tokony hararotana amboarina ny lalana indrindra eto tanàna Antananarivo izay hita fa feno lavaka tokoa. Ny fahasimbana moa vokatry ny rotsakorana sy ny vokatry ny andro ratsy teo ireny. Nanomboka ny herinandro ny 20 marsa
dia efa naverina nidina teny amin'ny fotony teny amin'ireny lalana ireny ireo orinasa nanao ireny lalana ireny hatramin'izay. Raha ny eto Antananarivo dia nisy an'ilay tetikasa rue de Tana izay natomboka tamin'ny tapany faharoan'ny taona sivy ambin'ny folo sy roa arivo ary maharitra folo volana eo. Dia ny lalana rehetra voakasika io tetikasa rue de Tana io ka nisy fahasombana atao rindrotsakorana dia nasaina namerina izany ny orinasa satria mbola anatin'ny délai de garantie izy ireny. Raha jerentsika ny hoe taizavy ny misy fanamboarana natao amin'iny akisa koron-drano misy ny roue des hydrocarbures, niny alaribi miakatra ny stadina alaribi midina amin'ny sinibendrano anala mahitsy na ny sana ambanidi akazotokana andoala. Ny fandaminana ny asa nandritra ny fotoana fivoana dia nanomboka tamin'ny roa ambin'ny folo atoandro no midina eny amin'ireny toerana ireny ny orinasa manao ny installation. Dia ny hariva tontolo satria ny après-midi zany tsisy olona mivoaka na hoe manafaingana an'ilay asa fanamboarana sy tsy misy fandelinelenana. Mbola izay ihany aloha ny fandaminana satria ny fiara fitaterana farafahatarany amin'ny telo efa tsisy mivoaka intsony. Dia mbola izay ihany ny fandaminana aloha hoe manomboka amin'ny raika ambin'ny folo amin'ny roa ambin'ny folo eo ny orinasa ny midina eny toerana manao ny installation any a. Dia amin'ny tolakandro tontolo izy manao ny asa hatramin'ny dimy arivo eo. Mikasika ny lalana etsy amin'ny 7 ambin'ny folo hektara sy ny lalana eny akady lalana Tsimbazaza kosa izay ahitana fahasimbana ary isany mampitaraina ireo mpampiasa lalana dia efa vita ny fanadihadiana natao mikasika ny fandaniana sy ny fanadihadiana ara-teknika ka tsy ho ela dia hiroso amin'ny asa fanamboarana ny eo anivon'ny ministera ny fanajariana ny tany sy ny asa vaventy. Efa vita ny etude teknika sy ny etude financierany ary efa ho alefa ny fangatahana tolobalitra na ny appel d'offre anamboarana an'ireo lalana ireo. Ny hoe ao anatin'ny volana ho avy vitsivitsy ho avy ireo zany tsy maintsy efa ho amboarina ireo lalana ireo. Izany hoe amboarina tanteraka sa? Ia, amboarina tanteraka mihitsy. Izany hoe tsy tapena fotsiny lafaka fa tena rehetra. Amboarina sady lalana 67 amboarina tanteraka mihitsy. Oui, afaka miteny hoe tsy nisy ny fahatarana satria tena niezaka tsika zany tao anatin'ilay fihiboana nanao ny fandaminana rehetra ahafahana manatanteraka an'ireo asa fanamboarana tena tokony natao. Ataoko hoe azavaiko hoe misy karazan-droa ilay fanamboaran-dalana. Raha rehefa nazavaiko teo ilay rue de Tana tsy fanarenana tanteraka fa fanapenana ny lavaka. Zany iny zany mbola zay structure ny lalana nisy telo ny eo fahezahana aloha tapenana ny lavaka mba hampizotra ny fifamoivoizana. Fa ireny zany ao anatin'ilay nteneko teo misy atao hoe durée de vie ny lalana. Raha ohatra ilay durée de vie io tafiditra ao anatin'ilay zavatra napetraka hoe efa takotra ilay durée de vie dia amin'izay zany tsy maintsy misy hoe jerena amin'izay mety anaovana réhabilitation total azy. Izay ihany koa tompoko lahy sy tompoko vavy no hamaranana ny vaovao teto amin'ny radio Antsiva. Mankasitraka anao naharitra ny anio izany hatramin'ny farany. Aza misaraka amin'ny radio Antsiva hatrany ary.